Besoin d'infos, un Sivy Radio. Makasitraka makatelary tombokilasy tomboko vavy indro arosanao ny vaovaontsika amin'ity talata fahadimy ny volana septambra taona 2024 Patrick Rakotonirina etsy amin'ny lafiny ara-teknika ny vaovao atolotry ny namana mpanao gazety eto amin'ny radio Antsiva iroso avy hatrany amin'ny antsipria ny vaovao ary isika tombokilasy tomboko vavy. Talata fahadimy ny volana septambra taona 2024 dia faly tafaraka amintsika mandritra izao fotoana ny vaovao izao miaraba tombokilasy tomboko vavy ary ankasitrana ny fiarahanao aminay hatramin'ny farany amin'ity fotoana ity ny matomba vaoantsika izara roa zany amin'ny ankapobeny aloha Androany Michel Ralbert ny tapany voalohany resantsika ny toedrara atao anatin'ny fialan-tsasatra na ny volana aogositra farany teo ny tapany faharoa iresana momba ny fifidianana filoham-pirenena izay notanterahana tany Kenya satria dia maro ihany koa ny malagasy mandinika sy maneho hevitra mikasika an'izany fifidianana aty Afrika izany. Araka nambara teo zany dia miditra amin'ny volana septambra isika zao Michel Ralbert ny volana septambra moa amin'ny ankapobeny zany dia manambara ny fidirana na ny antsoina hoe rentrée ary midika koa fa atapitra ny fialan-tsasatra. Ny volana septambra koa fidirana ho an'ny sekoly tsy miankina raha toka ny volana oktobra ho an'ny sekolim-panjakana raha ny eto Madagasikara no jerena fa ny tena tiatsika ho ambara moa Michel Ralbert natokana ho fialan-tsasatra tamin'ny ankapobeny ny volana aogositra ary tany aloha tany dia mba hita ihany zany hoe fialan-tsasatra ataon'ny mpanao politika mba samy mangina sy mitony ny rehetra rehefa miverina avy any amin'ny fialan-tsasatra any sy ny volana septambra tahaka izao dia mba mifaninana mihitsy milaza fa manana hevitra vaovao ho an'ny firenena io zany le antsoina hoe rentrée politique. Ankehitriny dia tsy mety mitsahatra intsony ny mpanao politika malagasy miteny isan'andro miteny mandavataona na dia mba ao anatiny hoe fialan-tsasatra ny sarababem-bahoaka azy. Tsy voatery na dia ny ala-sasatra moa ny sarababem-bahoaka hoe any amin'ny faritany na any ivelany fa mba mila fitoniana ny fiainany andavanandro efa rotoroto saingy tsy amelany reto mpanao politika malagasy reto mihitsy Michel Ralbert fa tsy maintsy vokisany an'ireo raha samihafa manahirana azy. Inona moa ny manahirana ny reto mpanao politika antsika fa ny fitadiavana toerana azahoana eo amin'ny fitondrana anakoza eo amin'ny fitondrana miezaka mitazona ny sezany. Tsy mba ny mpanao politika malagasy zany no azo ametrahana ny hoe mba apetrao ny fitoniana kanefa moa rehefa renesina ny ambarany reto mpanao politika mandritra izany fialan-tsasatra izany tsy hita hoe inona moa ny tena mahasoa ny vahoaka malagasy ao anatiny. Raha somary iverenantsika zao Michel Ralbert ny nitranga nandritra ny volana aogositra fialan-tsasatra inona moa no ady hevitra sy no resahany reto mpanao politika fa tsy ny savoritaka amin'ny tsy fahazahoana alalana amin'ny famorim-bahoaka ny ady hevitra momba ny fivavahana hatria ny mpanao politika manampy an'izany ny ady hevitra amin'ny hoe fanoloana mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta manolo ny prime ministre sy ny filoham-pirenena misy fanakanana tsy manolo dia mandeha koa ny ady hevitra any amin'ny Euroviana ny gouvernemanta no iala. Eo koa no hoe ady hevitra amin'ny fametrahana ny komity ny fampiavanam-pirenena sy ny sisa ary ny hafarany hatramin'ny farany herinandro teo dia ny tsao izay avy amin'ireo mpanao politika sy ny pomba azy ihany amin'ny vodimandra ny filoham-pirenena teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka satria dia nisy an'izany tokoa tany anatin'ny tambazotra sosialy. Inona no ataon'ireto mpanao politika ohatra amin'ny resaka fandriampahalemana Michel Ralbert inona no mba tena miatraika mivantana any amin'ny fiarahamonina sy ny fiainam-bahoaka raha mamory ny pomba azy ve ny mpanao politika misy vahaolana tena mivainga narosin'izy ireo amin'izany resaka tsy fandriampahalemana izany ary zay moa no tena manafitohina ny sarababem-bahoaka Michel Ralbert very fanambola velona ny malagasy satria ny mpanao politika
mpanohitra sy ny mpombazy manakina mafy ny mpitondra amin'ny tsy fahafehezana ny tsy fandriampahalemana. Ny Premier Ministre mahafaly solondrasana Olivier Etsiankila ny mbola masa ihany milaza fa ao anatin'ny 3 volana hono dia ifarana avokoa izao tsy fandriampahalemana izao, zany hoe amin'ny volana Oktobra zany dia tokony lamina tanteraka ny tany sy ny fanjakana, kanefa efa volana firy moa ty gouvernement tany ady gouvernement du combat nambara ny Premier Ministre fa hitranga sy ho tanterana eto amin'ny firenentsika. Eto ilay fanaovana politika dia tsy hanavahana hoe ny eo amin'ny fitondrana sa ny ety ivelan'ny fitondrana ny carrière manana, satria inona moa no namaika loatra no tsy maintsy nanolona ny ampahany sasany tao anatina gouvernement maimaika nampiteraka adihevitra tahaka niny, ary inona koa no nampiazakazaka ny Premier Ministre anova sy anolo-kevitra ny amin'izany fanovana ny ampahany ao anatin'ny gouvernement izany. Ny faharoa dia nandrasan'ny maro ny amin'ny hoe naninona tokoa ary ty gouvernement ity no tsy natao hoe napetraka ny ministry ny atitany fa mbola sady tazominy Andriamatoa Premier Ministre saingy tsy voafeha nefa treto na ny fandriampahalemana na ny filaminana anatiny, ka androany izy nilaza fa ao anatin'ny 3 volana dia ho voafehy tanteraka ary izy vokany izany fandriampahalemana izany. Vao tamin'ny taondasa vao nipetraka teo amin'ity toeran'ny Premier Ministre ity moa Andriamatoa mahafaly solonandrasana Olivier no efa nilaza fa gouvernement ny ady zany izao gouvernement misy azy zao, kanefa treto tsy dia hita taratra loatra aloha zay fa miravoravo tanana ny ankamaroan'ny olona noho ny tsy fisiny ny fandriampahalemana. Ny zava-nitranga nefa resantsika ny carrière manana ny fialan-tsasatra ny volana Aogositra moa dia marina fa mety ho fialan-tsasatra ny besin'ny maro tokoa zany, reraky ny andavanandrom-piainana voatery tsy maintsy miala sasatra na tsy misy aza ny eo ampelantanana dia mamorona ny tsy misy mihitsy mba ahafahana mampisento kely ny fiainana, satria rotoroto tsy ahitana fa fitsarana mihitsy ny andavanandro amin'ny akabeny ady saina tsy misy fiafarany, mahatonga ny olona ho tapaka lalandrany matetika vokatra ny ady saina rehetra ateraky ny fahalafosany ny vidim-piainana. Ka raha mba misy fotoana ihany alana sasatra tsy eritreretana ny hoe amfiry ny miditra ny mpianatra aterina alaina sy ny sisa dia mba miala sasatra kely, sady tsy te ho vesarana ihany koa ny fianona ary tsy maintsy ampianona ny raharaha politika eto amin'ny firenena dia tsy nohajaina mihitsy zany atao anatin'ny volana Aogositra iny, satria dia mbola mipetraka ny akarazana adihevitra ary zay rehetrarehetra mandeha dia adihevitra daholo no ateraka zany rehetrarehetra zany, ary tsy adihevitra vetivety fa adihevitra lava be tsy misy fiafarana ary tsy misy mihitsy manolotra na vaolana na iray aza ireto mpanao politika ireto, tsy hanavahany io na aviaiza na aviaiza ny mpanao politika fa na iza na iza mpanao politika tsy manaja akory zany sotoavina izay efa napetraka hatramin'izay teto amin'ny firenena fa volana Aogositra dia natao ho fialan-tsasatra ary tsy tokony ho vesarana. Marina fa ny mpanao politika mikatsaka hatrany ny tombotsoany, kanefa teren'ny fiarahamonina ihany koa izy mba hampitsahatra ny fomba firesahana politika rehefa mivanim-potoana tahaka an'izany mba tsy havesatra loatra eo amin'ny malagasy ity resaka politika ity. Ary ho an'ny mpanao politika moa tsy natao hoe hialana sasatra fotsiny ihany izany volana Aogositra izany, fa tena anaovana réflexion na fandinihana lalina mihitsy ny fiainam-pirenena, ka rehefa tonga ny volana Septambra dia tokony hitondra avokoa zany ny hevi-baovao atreto anefa ny kabarin-jaza no azo hainoana anireto mpanao politika ireto mankaleo ny malagasy ny ankeo ihany no averimberina, tsy misy fiovana ihany koa fa volakakafotra ny omaly tsy miova ihany no mbola lovanandroany rehefa mandre politika ianao ary rehefa mandre resaka politika. Ny ankamaroany ny faneho-kevitra aza tsy dia misy hevitra loatra mivoaka avy any amin'ny politika, satria tsy manana firainkevitra firy ny mpanao politika eto Madagasikara izay tsy tena mivolavolaina tamina antoko politika ny ankamarony fa misandrasandratra fotsiny amina hoe fanaovana politika, satria afaka miresaka politika sy raharam-pirenena dia mihevitena fa tena mpanao politika sy mpandalina ny politika any ka tsy misy ventiny loatra ny hevitra voakan'izy ireny amin'ny fotoana tahaka an'izany. Mety hoe masika angamba isika raha miteny an'izany ny carrière manana, kanefa mila fanitsiana ilay fanaovana politika eto Madagasikara ary mila ihany koa fandinihana lalina izany, tsy misy hevi-baveto isika satria indraindray tsy hevitra izy ireo kory ary ny tanisany fa rehefa mandre hevitra indray mandeha izy amina ainao manjery tahaka an'izao dia samborony izay hevitra izay dia iny ny voa izy ny isan'andro san'andro atao litany etsero dia tahaka ny hoe izy ny tompon'izany hevitra izany, kanefa tsy tanterahana tsy atao nininona kory ilay hevitra. Raha mba tanterahana moa ka hoentina any amin'ny maso ny firenena maninona fa atao fitaovana politika fotsiny ihany
any ka tsy manam-pitsarana mihitsy ireto mpanao politika malagasy ireto na amin'ny vanim-potoana inona na amin'ny vanim-potoana inona ajaina fatratra ihany koa nefa zany ho an'ireto mpaka tahaka ny any ivelany fa rehefa tonga ny volana aogositra tahaka an'izany dia mba misy fitsarana ihany aloha ny firesahana nyitony politika itony. Zay ny ndeha ataontsika hoe tapany voalohany zany amin'ny matoam-baovao amin'izao fidirana eto amin'ny radio antsiva izao Michel Ralbert any tapany faharoa zany akoatrany mba firesantsika aloha teo zany ny afatra ho an'ireto mpanao politika tsy mety mangina mihitsy isan'andro sy mandavataona ireto kanefa tsy hita hoe inona no vokatra hoentiny ho an'ny vahoaka malagasy. Any tapany faharoa no resantsika teo fa anisan'ny raharaha anankiray iraisam-pirenena zany hoe aty Afrika mba ny malagasy koa ny fifidianana ho filoham-pirenena tatsy Kenya ny favalo ny volana aogositra teo moa no tanterana ny fifidianana filoham-pirenena anavoaka ny CENI any antoerana satria CENI ihany koa no miasa amin'izany fifidianana izany fa nandresy ny filoha-ampirenasa Kenyatta Uhuru tamin'ny isam-bato 4 faingo 7 isanjato ary resy ny kandidany ny mpanohitra Andriamatoa Raila Odinga. Tsy nanaiky moa ty kandida ny mpanohitra ity fa ny tory nilaza izy fa nisy ny piraty zany nisy piraty tamin'ny solosaina na ny resaka informatika ary nisy ny osoka izay natao ny CENI dia nandray ny fanapa-kevitra avy hatrany fitsarana tampony Keniana fa ho foanany ny fifidianana tamin'ny 9 aogositra iny ary averina afaka 80 andro. Ny mpitazana moa sy ny mpanaramaso ny raharaha Michel Ralbert dia samy nanome rariny ny fitsarana tampony satria hoe mba mijoro zany ny fitsarana tsy voabaiko ny filoham-pirenasa sy ny mpanatanteraka ary rariny tokoa rariny raha verina ny fifidianana. Ny fanontaniana fotsiny mipetraka Michel Ralbert zany hoe ho an'ireo izay tena mandinika ny raharaha sy ny hoe inona marina ity fifidianana ty Afrika ity dia ny hoe arany mpanohitra zany hoe Raila Odinga no nandresy tamin'ny fifidianana mety ny joroko ve ny fitsarana tampony Keniana ka nanome rariny azy zany hoe raha ka ohatra eto Madagasikara isika Michel Ralbert raha ilatsaka zany ka andresy amin'izay fifidianana ho atao ny filoha-ampirenasa mety hijoro ny fitsarana ataka ny ACC anafoana ny fifidianana ohatra farandeha atao hoe lany ny kandida anankiray aka ohatra fotsiny isika satria farany teo zao rehefa Ramatoa Bezaza Eliane avy amin'ny antoko PSD dia nanambara fa ilatsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena raha toa ka mandresy izy mety hijoro tena andrainy andraiky ny iaro azy ve ny fitsarana eto Madagasikara ka ilaza fa tena nandresy izy fa tena resy ny kandida hafa. Fanontaniana mbola mipetraka daholo zany Michel Ralbert inona nefa ny tena antsoina hoe marina amin'ny fifidianana izay ho atao na eto Madagasikara na any Afrika izany. Inona moa tiantsika ambara Michel Ralbert satria samy maneho heviny moa ny malagasy izay manaraka an'izao raharaha izao isika milaza hoe sarotra ny inona fa azo ametrana fitokisana daholo na zany CENI izany na zany fitsarana mitsara fifidianana izany satria efa nisy toetra rano hitranga teto amin'ny firenentsika teto Madagasikara ohatra efa nisy zany hoe ACC nentina tany Mantasoa namoaka fifidianana valim-pifidianana efa nisy zany hoe CES namoaka fotsiny hoe nini misy kandida tsy mahazo milatsaka fa tsy nisy afaka anteny hoe inona no tokony atao ka tsy hita loatra zany izay tena antony hiderana na antokafana an'izany hoe fitsarana manafoana voka-pifidianana izany ka tokony ho fitaratra. Raha ny tokony ho izy zany Michel Ralbert raha ny fahitantsika azy ao anatiny hoe fanatanterahana ny fandrenana ifotony na ny refondation raha tsy mbola nahavita révolution tahaka ny Paul Kagame ny Rwanda ka ny vahoaka mihitsy ny vahoaka manontolo no miantso ny olona tiany latsaka ho kandida dia tokony ho foanana tanteraka ny fitsarana mitsara fifidianana fa solo tena mbahoaka mpifidy no tokony tsara izany fifidianana izany ary azay moa mahatonga ny radio antsiva mizingizina fa tokony ho atsahatra hatreo mihitsy ty fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara ity fa fifidianana any fotony no tokony atao tsy mila fitsarana manokana zany Michel Ralbert ary tsy mila CENI ihany koa. Inona moa zany zao no zava-misy any Kenya fa tsy afa-baraka fotsiny
ilay antsoina hoe seniny karakara ny fifidianana satria nambarany mpanohitra fa ampangalabato mety nisy ny alabato mety tsy nisy fa rehefa hoe foloamperinasa fotsy no mandresy dia efa hoe tsy mety fa tsy maintsy averina ny fifidianana. Ity candidat resy tany Kenya ity mariantsika ihany Michel Ralbert fa efa imbetsaka izy no nilatsaka tamin'ny fifidianana hatrany amin'ny taona 7 Raila Odinga ary efa resy hatrany tsy nanaiky nisy herisetra be tany Kenya taoriana ny taona 7 atoraka izany koa tamin'ny 13 mbola resy ihany koa izy ary raha mbola resy izy amin'ny famekenana fifidianana afaka 90 andro inona izany no hitranga Michel Ralbert ary raha mbola mivoaka koa fa ity Florent-Pernas no mandresy dia mbola anafoana fifidianana fampiriny ny fitsarana tampony satria ireo ihany ny candidat hifaninana any Kenya. Izany hoe fotoana tokony andinihana momba ny fifidianana ty Afrika izao vanim-potoana izao zany Michel Ralbert ary tsy andraisana ambokony fotsiny amin'ny hoe asa ny fitsarana amin'ny tony fifidianana itony. Tonga ho azy sa fahasahinana seho ny mpanao politika Keniana tokoa ity zavantranga tany farany vokatry ny fifidianana natao tamin'ny 9 Aogositra lasa teo. Fanontaniana mipetraka ihany koa anikarery manana hijanona ao Kenya fotsiny ve ity toedrara ity sy itony tranga itony sa hitsoka maneraka ny Afrika ny zava-misy mantsy dia atao terovaimanta avy amin'ny communauté internationale tsy maintsy ametrahana ny antsoina hoe vaomera-pirenena maleo tena misana ny fifidianana izay mitovy avokoa ny endriny aty Afrika saingy tsy ampiarina any amin'ireo firenendehibe sy ny tandrefana akory izany vaomera izany. Iraka na mission manokana ve amina vanim-potoana izao zava-misy any Kenya izao raha nijery sika ohatra ny tranga izay nitranga nisy taty Afrika sy ny tany amin'ny tany arabo nisy ny tempête arabo dia hitantsika tsara ny fitsokany fa tsy nijanona tao Tunisie fotsiny fa nitsoka nanerana n'ireo firenena misy ny Maghrebiana ity rivotra ity ary saika niongakongana avokolo ireto mpitondra ireto satria izay ny politika ny géopolitika apetraky ny tandrefana tany amin'ny tapany avaratry Afrika iny fa hitantsika ihany koa tany amin'ny taona 1.790 rehefa avy nametraka ny olona nandritry ny antaonany maro saiky miaramila avokoa ny ankamarony ny tandrefana hitantana ny firenena dia nahazo izany koa isika teto Madagasikara fa nitsoka ihany koa ny rivotra ny demokrasia dia iny fa niara-nitsoka taty Afrika zany niongana daholo ihany koa ireo miaramila ireo ary niarana verina indray taoriana ny fepotona nitondrana filoham-pirenena iray afa taorinany dia tahaka an'izany ihany koa ny zava-mitranga aty Afrika fa teraka ny krizy isan-karazany dia atsangana ny antsoina hoe vaomera-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana sy ny tsy maintsy ampiasaina ny bulletin tokana amin'ny fotoana ny fifidianana izay mampisy adevitra. Inona no mety ho ambadika izany rehetrarehetra zany anikarery manana tsy hoe tonga ho azy na tena nanafahasahina tokoa ny fitsarana na ny avy eo anivo ny reto mpanao politika afrikana ireto tsy fahasahina izany satria ny mpanao politika moto matoa mihetsika dia tsy maintsy mahazo ny tsodrano ny communauté internationale ary ho tonga hatrany amin'ny fandrodanana fitondrana mihitsy aza raha ilainy zany ary rehefa tsy tiana ahongana nefa ny fitondrana dia terena tsy mahazo manao fetsiketsehana ihany koa ny mpanao politika amin'ny tany afrikanina rehetrarehetra satria mbola voahaja tsara sy voatazona ny tombotsoa ambony ho an'ireto communauté internationale ireto. Eo mampatonga antsika ametra-panontaniana amin'izao fotoana izao hiatrika fifidianana antsika amin'ny taona 2024 hijanona ao Kenya avy ity endry zavatra ity. Eto akory isika dia tsy laza hoe omban'iza na momban'iza fa ilay hoe toedrara mihitsy ary ny ao ambadika ilay toedrara no tena mampanahirana antsika ny korotana ho ateraky ny zava-mitranga vokatry ny fifidianana mantsy dia ampy ho an'ireto communauté internationale ireto indray hidirana lalindalina kokoa satria ametraka tsikelikely ny antsoina hoe fanjakana tokana manerana an'izao tontolo izao ka tsy maintsy korotanina avokoa aloha ny rehetrarehetra ary raha ny zava-mitranga izay miseho any Korea Avaratra amin'izao fotoana izao dia azo lazaina ihany koa fa misy politika lalina ao ambadika ireny satria nahoana tokoa moa ny firenen-kafa no azo jerena ihany hoe manao fitaovam-piadiana mahery vaika ary nahoana ny hafa no tsy maintsy araha-maso fa rehefa anao an'io zany Korea Avaratra dia mety hitsangana koa ny aty amin'ny tapany andrefana fa anao mitovy amin'izay zany hoe hifaninanana amin'izay nanao anao an'ilay fitaovam-piadiana mahery vaika dia eo zany nipetrahan'ilay politika izay mety tsy ho takatry ny saina akory zany fomba fijery sy ny fomba fanao
eran'izao tontolo zao zany ka mampametra-panontaniana amintsika hiatrika an'izany fifidianana valambeny folo sy roa arivo izany isika anao ahoana marina zany vonina ho amin'izany tokoa ve isika ao anatina filaminana ve zany sa hiaraka koa amin'ireto izay nitranga tany Kenya ireto eo zany tsika no mahatonga atsika miteny hoe misy lafinjahatra tokony ho jerena maika mikasika ny resaka fitsarana eto Madagasikara misy lafinjahatra tokony jerena maika mikasika ny tony ity eto Madagasikara mba tsy hitovy amin'izay zava-mitranga fotsiny any ivelany no hitranga eto Madagasikara fa tena ho fifidianana marina ka tena ho marina tokoa ve ny fifidianana andeha eto sa hitranga ny alabato na io any amin'ny fitondrana faratampony na aty amin'ny ivelan'ny fitondrana na manana olona satria tsarotsika tsara tamin'ny professeur Zafelbera sy ny amiral Dideratsiraka izay nirotsaka fa tany ivelan'ny fitondrana ny amiral Dideratsiraka fa afaka ny lalao tsara anreto ateo nivo ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ireto ka nanaitra ny professeur Zafelbera ny fivadiany vato tamin'izany fotoanandro izany isika moa dia mametraka hatrany fa ny vahaolana dia tsy misy afa-tsy ny fiverenana ny fotony ametrahana ny hoe fifidianana ifotony ka any dia samy manatrika ny fifidianana eo daholo ny rehetra rehefa tonga ny ariva dia samy mahafantatra fa ity ny lany tamin'ny fifidianana izay natao tamin'ny fokotany izay misy azy. Izay zany ny matombaoantsika tamin'ity atondro ity tomboky lasy sy tomboky vavy ampatsahivina hatrany fa ny administrateur civil Paolo Raolonarivo solona valona no vahiny namana Michel Ralbert aorinan'izao vaovao tapany voalohany eto amin'ny radio Antsiva ity. Ny vaovao manaraka anjaka Andrianavolosoa mbola misy zany ny fifandroritana eo amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny mpitondra taxi ary koa ny mpitondra ny mpitatitra ny taxi be vokatry ny pakefitra zay noresiny teo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra tsy fantatra ihany koa moa raha mba misy ihany ny fakakefitra zay ataon'ny commune amin'ny fanapakefitra rehetra zay raisiny satria ny fanapakefitra dia misy hatrany zany ny mifanditra amin'ny commune indrindra fa amin'ity resaka fitaterana ity. Nanao fanambarana miaraka ny fikambanany ny mpitondra taxi sy ny avy amin'ny ICTU androany maraina manome fe-potoana 2 herinandro amin'ny commune Antananarivo renivohitra izy ireo izany hoe ny mpitatitra avy amin'ny taxi ny mpitatitra avy amin'ny taxi B mba hanesorana ny fitantanana ny contre-visite amin'ny Omavet raha tsy tanteraka izay dia hiditra amin'ny fitokonana VB izy ireo aorinan'izay be loatra ny fitakiana ataon'ny Omavet amin'ireo fiara fitaterana Ramatora ary Nirina Clémence folohan'ny fikambanan'ny mpitondra taxi no manazava toy izao. Ho anay manokana zany dia zao entitra izay miteny fa tsy anaiky an'io izay hatramin'ny farany ary ny fomba rehetra ahafahana manohatra an'izany dia ho hitanay eo na niaraka ny lalàna na ny mihetsika izay mety hoe azonay atao rehetra tsy manday izahay eny fa mety tonga hatramin'ny resaka hoe fitokonana ity zavatra ity raha izay no takian'ireo mpitantana eo amin'ny tanàn'ireo raha ohatra izy ka mizinizina amin'izany dia tsy maintsy ho tonga amin'izany zay fa tsy mety ity ary tsy azo ekena ataoko angamba fa samy manana fianakaviana mpitatitra tsika rehetrarehetra oka re tsy vonona ny fianakaviantsika fa zavatra tena mamoehitra be io zavatra tadiavin'ny commune atao io ka ho anay manokana zany dia hoe manome zay 2 herinandro manome 2 herinandro zay iverenana izy ireo amin'ny fanapahan-kevitra io anafoanana an'io fanapahan-kevitra io anafoanana an'io fifanarahana io fa tsy mety io an'ny mpitatitra tsy mety io an'ny mpanjifa tsy mety io ho atsika mponina Antananarivo mitsipaka marindrano ny fanomezana amin'izay contre-visite zay ho an'ny Omavet misy ny fanazavana izay toananay amin'ny alalan'ny proof marobe hitondranay amin'izay fitsipahana izay raha ho aninay eo anivon'ny taxi manokana zany voakasika eo anatiny koa nefa iry zareo anivon'ny taxi be ny CTU izahay raha tsaroanareo tsara tamin'ny 20 novembre tamin'ny volana novembre 2024 dia nanapa-kevitra ny ametraka tamin'ny volana oktobra tanymany moa zany nanapa-kevitra ny anangana nyity fikambanana hoe FTR ty fikambanana taxi Antananarivo renivohitra ny antony moa zany dia tsotra be satria nandeha tamin'izany ny feo fa hoe omena ny tsy miankina ny fanaovana ny contre-visite ka dia ho contrôle technique no iantsona azy manomboka eo. Tokony ho foanana ny contre-visite rehefa omena ny tsy miankina ihany ho hiatran'ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Manoloana an'ity olana ateraka le resaka hoe contre-visite omenan'ny Omavet ity ho anay dia tsotra be raha ny tenin'ny commune raha ny eo izay tany amin'ny conseil municipal raha ny tarainy hoe 15 000 araina ane re olona ny vola miditra aminay dia zao tsara ny teny le tokony andraikitra anankiray tao amin'ny commune hoe rehefa tsy vitanareo ho atsanony
ho anay koa zany manoloana zao disadisy zao dia ozy izay hoe satria ny commune milaza hoe be dia be ny kolikoly ao amin'ny contre visite sy ny sisa ka zay ny antony anomezana ny contre visite io any tsy miankina dia ozy izay hoe efa kotiny tsy mahavita ny asany koa zany le commune dia ozy koa zay hoe rehefa tsy vitanareo koa zany a dia ajan'olo le zavatra rehefa tsy vitanareo fa ho anay ny proposition anay dia tena tsotra mihitsiny satria contre visite io marina fa efa taona maro nisy iny io fa taty aoriana koa io vao nisy a visite technique ho anay dia efa ampy a hitsarana amin'ny fiara hijerena hoe manahoana sy manahoana ny etat amin'ny fiara sy ny sisa fa ho anay manokana izany a manoloana zay indrindra dia raha ohatra ka lavin'ny commune raha ny fandraisana vola satria tsy tiany mandray volanay eny amin'ny atsakaviro dia tsotra be ny anay a foany fotsiny tsotro zao le contre visite amin'izay zany a eto anay zany proposition zany a rehefa tsy mety aminy satria hoe sarotra aminazy mife an'le resaka problème kolikoly ao amin'ny atsakaviro dia amin'izay zany a milamina izy zay koa milamina amin'izay fotoan'izay raha ohatra ka tsy mety am'le izy fa ho anay zany aloha foana iny contre visite raha ohatra ka miteraka problème ho an'ny commune. Tsy nifampiresaka tamin'ny mpitatitra momba io fanapahan-kevitra amin'ny fanomezana ny omaveta ny fitantanana ny contre visite io ny commune Antananarivo renivohitra fananapa-kevitra irery avetrany fanodikodinam-bola no tanjona ao ambadika izany fanapahan-kevitra izany ohatra ny filohan'ny fikambanana ny mpitatitra eto an-drenivohitra na ny UCTU Andriamatoa Andriambintsolomory Bernardin rahaitsika toy izao ny fanazavany. Manery mihitsy ny fitonam-panjakana ny commune iverina amin'io fanapahan-kevitra nataony io satria tsy niarana tamina io zavatra rehetrarehetra atrana amin'ny fitonana foibe ninona lalàna na décret na arrêté dia tsy maintsy alefa ty aminay aloha ny ataontsika hoe projet amingatahana ny hevitray fa ty tonga dia nidina nampidirinareo avy amin'ny fotsiny tonga dia tsy misy fiarana intsony fa tonga dia nazerandareo aminay fa ro manaraka zany gaga ihany zay maninona moa raha nanao appel d'offre izy tamin'io resaka anao hoe anaovana contre visite io be dia be ny spécialiste amin'io e be dia be reo atao hoe empanay zahay ato amin'ny CTU manana afaka manao an'io misy telopolo taona nefa nanaovana iny misy ingénieur ato aminay misy rehetrarehetra ato aminay be dia be ny olona ato anatinay ato afaka manao an'io fa manina tsisy appel d'offre fa tonga dia nataon'le fotazao ka marina mihitsy tenin'ny madame la présidente teo hoe Ianguy Roche misy zavatra mbadimbadika ao tsy fantatra hoe inona moa tsy fantatra ny zavatra hoe tadiavinareo atao azy folo isan-jato fotsiny ve no hoe menan'ny commune fa tsy folo isan-jato mandeha atao azy ka na amin'ny vola azo amin'izao fotoana zao azonay arotsakay amin'ny commune isaky manao contre visite mahatratra 75% ngamba mety ho tafiditra ihany ninay fa manina dia ho 10% no ndady ho menan'ny commune ka zay misy fanontaniana teo ahoana inona zany tadiavinareo mamerina ny contre visite aloha mandrapa eny Antsakaviro ihany. Momba ny fanonerana na ny compensation izay omena ireo mpitatitra kosa dia mbola miisa 250 ny mpitatitra tsy mbola nahazo izany hatramin'izao fotoana izao kanefa dia efa nanomboka tamin'ny volana aprily no mbola tsy voaefa ny fanjakana izay fanonerana izay mitoy ny fanazavana. Septembre efa tokony ny volana azonay farany zao volana février mars avril dia efa nampanantenena zay zao fa hoe hoavy indray mes juin nefa tsika te amin'ny volana septembre hatramin'izao mbola tsy mbola voaray mihitsy le farany ka tara be zany izy io ny momba le compensation ka zay zany nanairana ny tompona ndraiky any amin'ny fitondram-panjakana isan-karazany any mba andefan'izy io any ala fa efa tena marina fa nisy fidinany kely le gazary la amin'izao fotoana zao kanefa na izany zany tsy mahafehy. Fa efa manomboka miditra ny mpianatra eny amin'ny sekoly tsy miankina amin'izao fiantombohan'ny volana septambra izao amin'ny herinandro ambony vao tena manomboka ny fampianarana fa mbola miditra amin'ny fampahafantarana ny kilasy izay idiran'ireo mpianatra aloha amin'izao. Ny volana aogositra teo kosa no efa vita ny fampiofanana ireo mpampianatra. Raha ho an'ny sekoly la prime dia misy ny fomba fampianarana hafa izay anapian'izy ireo ny mpianatra ankoatra ny fomba fampianarana izay anomen'ny fanjakana. Ramatoa Solonandriana Lanto taleny sekoly tsy miankina la prime no miresaka momba izay.
fikarakarana ny toeram-pianarana ka aloha efa vita nandritra ny volana o dia ny mpampianatra nandeha formation volana o dia vita formation ny avany dia zao izy efa miasa aty ilay asa atao aty formation sy préparation ny andraisana ny ankizy ny répartition annuelle izany ny karakarain-dry zareo izany efa azo zany ny programme mpampianarana moa efa azo iny dia efa iny zany ny tsinjaraina anaovana azy somary lavalava ny tom-pianarana amin'ity dia somary mivalapatra kokoa zany ny mpampianatra amin'ny fanaovana exercice hatramin'izay ka aloha efa misy an'ilay fomba ny sekoly iny le efa tazominay foana iny fa nanatsaranay anazy tsy narinay le APC na dia misy aza le vaovao dia nasiana ihany le APC satria tao anatin'ilay APC natsapan'ilay mpampianatra hoe mikarokaroko kokoa ny sain'ilay zaza dia le formation nataonay teo zany somary misy mifangaro kely APC izany hoe tena le avany amin'ny ministera ny tena bazy fa tsy narina le APC satria misy zavatra tsara tamin'ilay izy hoe le zaza mihitsy no mikaroka ny mpampianatra ny tena reraka amin'ilay izy fa ny ankizy mora manaraka mampampianatra zany le miovaova le izy dia efa manao préparation izy amin'ny taona anankiray dia tsy maintsy manova préparation indray izy amin'ity taona ity préparation ka aloha miova isa-taona fa mba hoe mifanatahaka zany le izy fa zao tena miova tanteraka mihitsy le izy dia vao namorona vaovao mihitsy fa nahitana fiakarana ny vidin'ny voamaina eny an-tsena amin'izao fotoana izao ny fisiany tsy fandriam-pahalemana no anisany antony iray voalohany mitarika izay fiakarana ny vidin'entana izay vokatry izany miena ny tany mpanjifa ary miena manaraka izay ihany koa ny entana izay alain'ireo mpandrinjara satria dia kely ny tombom-barotra izay azon'izy ireo Andriamatoa Marazafy mpamongady voamaina no miresaka momba izay manomboka izao voanjo zao alana 140 dia midisa 240 voanjo mena kely iny soja tony zao alana 530 dia amidy 130 ohatran'izay tsaramaso amidy 730 tsaramaso satria 590 nandraisana an'io dia avy asoavinandrina le milesaky tsaramaso fa ambany vohitsy mako tena minainaina mihitsy nay eto andrainy vohitra minainaina koa ny palidahalo tsy mandeha matahotsy dahalo zay ka ena am'le tsy mandeha le tompom-bola koa mitady vola tsy afaka mahandry isan-kerinandro ohatra misy maka 1 tonne 2 tonne 3 tonne eo fa tsy mahasamaka betsaka satria le tsena tsy mandeha le tompom-bola koa minainaina raha tsy mahazo vola be da be ataloko manahaky tsaramaso zao any amin'ny 5 tonne alay voanjo ohatran'izany am'izao tena tsy mahasa sady za koa tsy manam-bola tena ela mihitsy volany tapabolana ray volana eo tsy mandeha mihitsy le tsena na tsena taloha zany indroa andro 3 andro zany lany fa am'izao fa tsy manam-bola koa le olo eo amin'ny fanatsarana ny tontolo iainana kosa dia misy ny atrikasa izay tanterahana amin'izao fotoana izao ahitana an'ireo manampaizana avy any ivelany amin'ny resaka totanisa amin'ny ara siantifika eo amin'ny fitantanana an'ireo tarehimarika amin'ny lafin'ny tontolo iainana ary manome fampiofanana ho an'ny tompony andraikitra malagasy ankehitriny sy ireo mpisehatra amin'ny fanatsarana n'izay tontolo iainana eto amintsika izay fanazavany ny tale général eo anivon'ny ministerany tontolo iainana ny tale général misahana ny tontolo iainana eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana ramatoa Rahalala Risoa Christine Nedme araky ny hitantsika eo atrikasa iraisam-pirenena zany izy tia makasika ny données ouvertes moa zany izay makasika indrindra ny tontolo iainana zany sy ny ara-scientifique araky ny hitantsika zany mandritry ny 2 andro dia tonga eto amintsika zany reo ataontsika hoe manampaizana manokana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ary tsika eto Madagasikara ihany koa nefa dia manampaizana manokana mikasika ny fikirakirana zany ataontsika hoe données ouvertes izany dia tonga eto zany ny anton'le atelier moa zany mandritry ny 2 andro dia anaovana an'izay fifampizarana traikefa na échange d'expérience zany amin'ireo ataontsika hoe
manampahaizana roa tota ireo ny avy eto toerana sy ny avy any ivelany. Antsika eto Madagasikara efa manana sehatra vitsivitsy ihany manana izay atao hoe données ouvertes zay zany, ao ny tontolo iainana, ao ny fanarahana maso amin'ny satelita zany ny feu de brousse na ny dorotanety, ao anatin'izany ihany koa zany zareo BNGRC sy ny karazany. Fa ny tanjona moa amin'ny farany zany dia ny hoe mba hananany Madagasikara mihitsy politika akapobeny zany sy paikady akapobeny amin'ny fitantanana zany anty données ouvertes ity, satria fantatritsika tsara ny lanjan'izany ataontsika hoe atotan-kevitra na atotam-baovao zany amin'ny fitantanana ny tontolo iainana amin'ny akapobeny, ary ihany koa zany mba ahafahana hoe mandray fanapaha-kevitra amin'ny fitantanana n'izany tontolo iainana zany, na koa hoe raha misy zavatra tokony ho ahitsy zany amin'ny fitantanana ihany koa dia ilaina zany ny fananantsika ataontsika hoe atotan-kevitra sy atotam-baovao mitombona tsara ahafahana mandray izay fanapaha-kevitra zay. Zany hoe ny tanjona moa zany ny tena finaliteny dia ny hoe entina hanatsarana hatrany foana ny fitantanana ny tontolo iainana eto Madagasikara. Fa teny vato kosa nilaza ny Prime Ministre omaly fa amboarina ny tsenany vato. Nandritra n'ireo fotoana ny fandimy sy izay tompona andraikitra nandalo teny Ivato rehefa misy ny lanonana dia samy manao ny fampanantenana amin'ny fanamboarana azy. Ny Prime Ministre tonga teny omaly zany dia andrasana ny fanatanterahana ny fanamboarana an'izany tsena izany, satria saika isan'andro moa ny tsena raha ny eny Ivato no asinteny. Raha antsika toy izao. Ny oharantsika medalana eo ihany moa zay fa ny ben'ny tanàna ny Ivato kosa nandritra ny lanona pitokanana dia nilaza fa atao ny fanatsarana an'izay asa rehetra izay. Nandritra ny fitokanana omaly ampatsahivana ihany fa ny lalana mirefy 10 kilometatra mampitohy amin'ny INPF Ivato no nanaovana fitokanana, ary teo ihany koa ny fanampina sekoly vaovao EPP misy efitrano enina miampy amina W vaovao, ary teo ny fanatsarana ny CSP2 na ny tompom-pahasalamana faharoa fototra atao amin'ny fokotany na Ambodarano. Rehefa tomombana ny vaovao dia rahantsika eo ihany. Fa amin'izao fotoana izao kosa dia manaraka fampiofanana amin'ny resaka asa fanaovan-gazety dia ny namana Rabe Laolao zany, satria misy ny fampiofanana nandritra ny roa volana eo amin'izao fotoana ny fialan-tsasatra izao. Natao fampahafantarana ny tontolo ny asa fanaovan-gazety raha patsahivina ihany ny antony zay, izany hoe ny mpianatra izay manaraka an'izany dia tsy voatery, izay manaraka amin'ny fiofanana tsy voatery hoe anao gazety akory, na izany aza nefa dia betsaka ihany ny mpanao gazety manaraka an'izany fiofanana izany etsy ampifiloha. Toy izao ny fanazavany. Miditra amin'ny herinandro fahadimy zahay ao amin'ity herinandro ity, izany hoe ny voalohan'ny volana septambra zany ho an'ny gropy anaky telo, dia ny manao latsinainy, dia ny manao latsinainy larobia hariva, dia ny manao larobia maraina. Tonga efa amin'ny phase tena miditra resaka teknika amin'ny resaka théorique zahay, ary miditra any amin'ny phase na auto-correction. Zay ngamba ny azo lazana azy hoe le mpianatra ihany mahatsapa mihitsy hoe le zavatra soatany rehetrarehetra nataony tany amin'ny la gazety tao amin'izay sy navoakany tao amin'ny article sy nanaovan'ny pratika tao amin'izay, dia fatany hoe ity kay zany no tsy nanaraka ny fenitra fanaovan-gazety tao amin'ny zavatra le nataony. Za tsy miteny hoe diso, satria ny vaovao manana ny fomba filazana fa tsy manaraka ny fenitra amin'ny fomba fanondroatana amin'ny asa fanaovan-gazety, amin'ny fomba fijery fanaovan-gazety. Dia zareo ihany zany no efa manomboka mahatsapa amin'izao fotoana zao hoe kay zany ilay pratika be dia be, satria 3 heures de temps par semaine izy no manao théorie, dia 9 heures de temps izy manao pratika. Dia tao anatin'ilay pratika zay manko no tena tanjona anay zany abse ho an'ilay resaka hoe pratika, zany hoe tety andro dia ny fahavalo amby roapolo na fito amby roapolo volana septambra dia tapitra ny koro. Zay heverinay manampy an'ireo mpianatra amin'ny fanaovana ny asa fanaovan-gazety, ny fahalalany bebe kokoa ny asa fanaovan-gazety, ary ny
tsy hoe mahazo mary pakasitrahana na mary paizana kory rehefa vita ity fiofanana ity fa fampahatarana fotsiny ihany andreo taranja fototra no atao ao anatin'izay rehetra izay fanazavana ny mpanofana sy tompony andraikitra amin'izany fiofanana izany Rabelaolao. Manana avenir izy zany raha ohatra ka amin'ny asa fotovongazeta raha ohatra ka hiditra amin'ilay seritry ny asa. Misy avy any amin'ny Space Radio zao misy dia Radio Maria avy any Ambositra, dia misy ihany koa avy ao amin'ny Telenor-Refy dia amin'ny La Gazette de la Grande Île ihany koa misy ihany koa reo stagiaire reo zany misy manendrika courant dia misy ihany koa ankizy manao communication any amin'ny université sy manao communication any amin'ny toerana hafa zany tonga mandrato manatevina fahaizanao anatin'ilay izy. Kely indrindra zany raisinay satria raha ohatra ka 9 taona no fetrany raisina dia nisy ray aman-dreny nitondra ny zanany tao dia nisy 5 taona ny raisina satria fa classe de terminale satria ny fetra ara-pahaizana moa zany niveau d'instruction raisina dia classe de seconde dia ny lehibe indrindra 63 ans zany hoe telo amby 80 taona le rangahy anankiray tena mijery izy zany hoe tena be dia be ozy izy ny zavatra tiany ho fantatra ao anatin'ilay asa fanaovana-gazety sy ny tontolony serasera zany amin'ny ankapobeny dia tonga izy manaraka tsy tapaka ny fanofanana izay omena eo. Ny tiako marina dia tsotra dia izy zany izaho izay mampiofana ngia José Kelkio na José Ndreny Losona izay mampiofana dia samy tsy olona niofana tao amina mpanao gazety fa pratika. Zany hoe zany tonga dia ny azy zany pratika ny traikefa atao anatin'ny 20 taona nanaovana gazety no avoaka. Izay mirahalahy dia samy nahavita étude ambony daholo, ny azy moa tany andafy, ny ato eto Madagasikara. Zay ny fampiofanana ho mpanao gazety mamarana ny